Anapaka-ombotsika anie ny fiadanana. Amen. Farakisika dia raha sy misaotra anao zay raha inay an-danitro no ty andro zoma 5 aprila 2024 ty zay andraisanay indray ny mofinaina anio. Miteza ianao tompo hitena aminay indray amin'ity nay maky ty, fa raha miteny ianao dia velona ny fananay ary maty koa zay no niteny zay lazainao ka mbe nitenonao indray zay maherizanay amin'ny fanarahana anao. Doko aminay rehetra ny fafiny ny fanano masina i Jesosy teny tonga nofo. Amen. Ny bokin'ny Deutéronomie toko 2:30 no anjara mofinaina amintsika amin'ity andro an'ity. Deutéronomie toko 2:30 andininy 7 ka hatramin'ny 7:70 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa nanangana ny tanako amin'ny lanitra aho ka manao hoe raha velona koa aho mandrakizay raha manasa ny sabatro manilatselatra aho ka voay ny tanako ny fitsarana dia mpandiaviko ny mpandafy ahy ny ataondry ary valiko ny marakalahy. Ataoko mandra ny zanatsipikako ary ny sabatro hinanofo dia ny rano voavono sy ny babo mba amin'ny lohan'izay lehibe amin'ny fahavalo. Mibiry zay tilisa mba amin'ny olona fa ny rano mpanompony no valiny hamaly ny mpandafy azy izy ary no fanavotana kosa ho an'ny taniny sy ny olony. Ay masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny andininy 7 ka hatramin'ny 12 dia milaza ny amalian'Andriamanitra ny ratsy fanahy na ny mpandafy azy na ny olona tsy mety misakaiza aminy fa tonga fahavalon'Andriamanitra. Lazainy mihitsy fa manangana ny tanany amin'ny lanitra Andriamanitra ka manao hoe raha velona koa mandrakizay raha manasa ny sabatro manelatselatra dia voray ny tanako ny fitsarana. Tsy manaja ny ratsy fanahy Andriamanitra ary makahala ny faratsiana fa vonona kosa izy nefa hanavitra ny mpanota. Tian'ny mpanota izy fa makahala ny faratsiana sy ny fanaovana ratsy ataon'ny mpanota. Ry havana, zany ny fomba fiasan'Andriamanitra eto hamaly ny mpandafy azy izy ka eo anatreny zany rehetra zany. Aokatsika hiaiky ny fôtantsika fa matoky sy marina izy ka manadio antsika ho afaka ny tsy fahamarinana rehetra. Izy raha teo efa tonga hitady sy hamonjy ny very zay le voalaza eto amin'ny andininy 17 tapany farany hoe manao fanavotana kosa ho an'ny taniny sy ny olona izy. Iza moa ny taniny? Izao rehetra zao eo am-pelantelin'Andriamanitra. Iza ny olona? Izao rehetra zao ny olona. Kanefa tiany ho tonga olony sy taniny izaso ianao rehefa manaika azy ho mpanavitra sy mpanafaka amin'ny fohatana rehetra. Koa manatona azy satria na dia tahaka ny jaky azy amin'ny fohatanareo dia ataony fotsy tahaka ny oram-panala. Ny malagasy tamin'ny mbola tsy kristianina ary dia nanala hoe nirikibavoana no tirana. Aokatsika hitoko eo anatrehan'ny tompo hanolotra ny fo vatosika, hanolotra ny faratsitsika, tondra ny faratsika eo apotiky ny azo fijaliana satria zana teo no nataon'i Kristy dia nitondra ny fahotako sy ny fahotanao ary ny fahotan'izao tontolo izao teo amin'ny tenany masina ozy ny avatsika katolika. Natsahatra Andriamanitra teo amin'ny tenan'i Kristy sy ny vonony teo ny hery ny fahotana sy ny hery ny faratsiana ary nalevina niaraka tamin'i Kristy. Nefa nitsangako velona indray tamin'ny andro fahatelo mba hananantsika fanamarinana sy hananantsika fanavotana ao amin'i Kristy. Ao amin'ity andro an'ity aza manamafofo tsikitsika fa manatona an'i Jesosy. Miazaka zay eo anatreny. Izy raha teo te hanantona antsika, te handray antsika fa tonga izy mantsy hitady sy hamonjy ny very. Ao amin'ity andro an'ity atologo ny fonao, atologo ny fotsika, atologo ty nosinaza antsika ity epelatan'Andriamanitra mivavaka sandratsika tsirairay avy anatokantrano sy mivavaka pololotra amin'ny fotsika tsiray avy mba ahafahan'Andriamanitra amin'izao valanaretin'izao firenetsika amin'izao fahafatesana lehibe izao ka mety ho ao amin'ny tompontsika mikeny fahotantsika fa voninanavitra ny tanitsika izy sy ny olony araka ny
hita eo amin'ny 1920 tapamfara manao hoe anao fanavotana ho an'ny taniny sy ny olon'isy. Dia Madagasikara anie no ataony amin'izany lolarana amin'izany a rehefa metohako amintsika rehetrarehetra nina manomboka amin'ny filoam-pirenena sy ny tompon'andraikitra ambany indrindra eto amin'ny tany sy firenena sy tsika rehetra izay monina eto amin'ity tany ity fa vonina nafaka antsika ny tompo araka ny teny Paoly apôstôly hoe indrisy olo-mahantra aho iza no nafaka amin'ity tena amin'ny fahafatesany ity misaotra an'Andriamanitra amin'ny alalan'i Kristy izay nanafaka satria raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Amen. Misaotra anao izay raha eo fa tsy avelanao andevo ny faratsiana izay, tsy avelanao hidinana ny fiainantsika ny ainay, tsy avelanao hiara ny fitsaranao izay na dia efa vonona ianao ny amongotra izay rehetra tsy nambenao sy andavarava izay rehetra tsy akasitranao. Aoka ny fotanay tompony olefeminao fa tsy izay fa mahavoto izay amin'izao faratsiana mahazo anay izao sy izao fahafatesana lehibe izao. Aoka votanao ny taninay fa olonao re izay mpanomponao izay sy olona nofitinao. Dia vonjeo re izay tompo fa tsy mahavonjena manafahanay amin'izao fahafatesana lehibe izao. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe rainay izay ny an-danitra mamasina ane ny naranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ity an-tany tahaka ny an-danitra. Menao iny ny anona sahazo anay ary mamela ny helokay tahaka namelanay izay meloka taminay aiza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fanao amin'ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra manakizay. Amen. Tanterahany tompo amintsika anie zao trodrano timonina amin'ny anaran'iray zanaka fanamasina izao raisoa amin'ny finoana sy fanantenana ny fitiavana izao. Mitahanareo anie ny tompo ka miaranareo, mampamirapiratra ny tavanareo anie ny tompo ka mamina fo aminareo, manatratra ny tavana aminareo anie ny tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay ny antso anareo sady izy ihany nanefy izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra rery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.